Manoloana ny fandikan-dalàna misy sy ny tsy fanajana ireo fepetra izay efa napetraka ny fitondram-panjakana dia nanao fanambarana androany ny teo anivon'ny syndika ny mpiasa ny ministera ny volana ny CMMV tao anatin'izany mitondran'izy ireo ny fangatahany sy ihany koa ny tokony anajana ireo fepetra rehetra izay efa napetraka mba hiarovana ireo olon-drehetra sy ireo mpiasa mpanjakana ao amin'ity ministera ity. Jemima Radaniela sy Mamra Samoely. Mbola misy ihany ireo sidina miditra eto Madagasikara toy ilay ny seon'ny fahafito volana mety eo dia ny sidina ZSOFD avy any Afrika Atsimo izay nigadona tao Atsiranana tamin'ny 3:30 ny arivo. Na dia aza ireo fepetra noraisin'ny filan-kevitry ny ministra ary mbola nohamafisin'ny filoham-pirenena ny mikasika ny notamina laharana A aotra 8 / aotra 2 20 sy 8. Manoloana izany dia manao antsoavo amin'ny filoham-pirenena ireo syndika ny mpiasan'ny ministeran'ny vola no tokony ijerena akaiky izany satria rehefa misy ireo sidina mahazo alalana dia tsy maintsy manatanteraka ny asany ireo mpiasan'ny fahatseranana, ny mpiasan'ny fahasalamana ary ny mpitandro ny filaminana eny anivon'ireo seranam-piaramanidina ireo. Ity vola ity izay ngamba ny anisan'ny nanomboka ny volana janoary 20 ny teny hoe idio io vola io a io manoloana ny manoloana be dia be nareo mpanao gazety ngambany tamin'izay a manoloana ny fianaky ny aretina COVID-19 mbola tsy nirara intsika ngambany tamin'izany satria nanontany France ary mbola voaray maty tamin'izay fotoan'izay tadidiko nanaovana an'izay conférence de presse zay dia niteny foana izay teny mbola niteny ihany izay tamin'ny any voaingana ngambany tamin'ny mois de février teo hoe misy mbola misy foana io vola ireny zany a hitan'ny masonay eny efa lazaina fa midi ny sisy tany a tsy misy afa-tsy ny famerenana an'ireo olona te hiverina ody any aminy sisa no atao a sy ny resaka évacuation sanitaire a dia gaga ianao fa mbola misy foana ny vola ka izay le hitenenana hoe aloha kosany rehefa hoe tena misy a fanapaha-kevitra entitra raisina dia mba manaraka an'izay daholy. Atao ahoana moa fa ny mpiasa mpanjakana tsy maintsy manatanteraka ny didy a tsy maintsy manatanteraka ny asany rehefa misy a ny hoe ara-dalàna le vola miditra zany misy ny autorisation sy ny sisa tsy maintsy manao na ny mpiasan'ny santé na ny mpiasan'ny douane na ny mpiasan'ny impô na ny pôlisy a tsy maintsy manao manatanteraka an'ireny asa ireny kanefa ny fanontaniana mipetraka dia hoe le olona nanome an'ilay autorisation ve tena mba tena mifanaraka amin'le lalàna tokoa ilay izy satria araka ilay nitenena teo hoe misy ange ny conseil de ministre napetraka dia dikan'izany a ino ny faratampony amin'ny fanapaha-kevitra ny mpanatanteraka andraisana fanapaha-kevitra eto amin'ny tany sy ny firenena dia tokony manaraka an'iny daholo ka everinay hoe fandikan-dalàna goavana raha ohatra ka mbola misy tompona ndraiky mpanjakana masamy mandika an'izay hoe manome autorisation spécial indray zany a hidiran'ireny avion ireny. Nasian'izy ireo teny ihany koa ny mikasika ireo mpiasa maty eo mpanatanterahana ny asany izay matin'ny COVID-19 ka angatahan'izy ireo no isin'ny remplacement numérique izay nyzanany na ny vadiny no manolo ireo maty amin'ny asany. Ny syndika dia natao hiaro ny asa sy ny mpiasa. Syndika mpiasan'ny ministeran'ny vola amin'ny maha fivondronana syndika maromaro eo anivon'ny ministeran'ny toekarena sy ny vola azy dia miaro ihany koa ny sosialy mpiasa ka manao zao fanambarana manaraka izao. Voalohany, mbola misy ihany ny mpiasa ao amin'ny antsoina hoe sokajo marefo ny terena iasa na dia teo aza ny teni ny filoha. Misy mihitsy ny mpiara-miasa no efa lasa nodimandry koa noho izany a dia takinay ny ampitsarana an'izay fampiasana ny mpiasa marefo izay. Faharoa manoloana an'izany a satria maty ny valana aretina COVID-19 teo amperinasa izy ireny a ary niteraka korotany eo amin'ny fiainam-pianakaviany a koa mangataka izahay nijeren'ny mpitondra fanjakana manokana azy ireo mba hisian'ny remplacement numérique spécial ho azy ireny. Faharoa, miantso ny filoham-pirenena ihany koa izahay andray fepetra entitra ho an'ireo tompona andraikitra ambony nanome fanomezan-dalana ireo sidina mbola niditra teto Madagasikara izay loza amin'ny tatao ho an'ny mpiasa izay ato aminay sy ny vahoaka malagasy toy ny tamin'ny sidina ZS0FD avy any Afrika Atsimo izay nigadona tao Antsiranana tamin'ny 3:50 teo eo a ny tolakanjo ny zoma fa 7 volana mialasa teo na eo azy ilay notam
larana A08021 na eo ihany koa aza ny tatitry ny filankevitry ny ministra tamin'ny 2020 2020 ary na eo ihany koa aza ny tenin'andriamatofolo tamin'ny alahady 2020 farany teo a dia mbola nisy ihany izay sidina tafiditra teto Madagasikara izay ihany. Manamafy ny fangatahan'ny fionana amin'andriamatofo filoham-pirenena ihany koa ny sendika ny mpiasan'ny ministeran'ny volona.